Miarahaba anao mpanaraka ny fandaharana Météo amin'izao hariva izao. Raha ny toetr'androntsika ho an'ny rahampitso amin'ny ankapobeny aloha izany dia ny andian-javona no mbola hibahan-toerana ny maraina ho an'ity faritry ny ampovoan-tanin'i Madagasikara iray manontolo, izany hoe aty amin'ny faritry ny Analamanga ka hatrany amin'ny tendrony atsimon'ny Nosy, izany hoe ny morontsiraka ihany no mety tsy mahazo an'izay vokatra izay. Mbola mitohy izany ny mangatsiaka indrindra amin'ny maraina satria dia mety mahatratra hatrany amin'ny 5 degré any ho any mihitsy ny maripana ho an'ny faritra sasany. Ny amin'ny ankapobeny kosa dia ho maina ny andro satria ny ala izay malefaka no handrafitra azy ka toy izao ara no fizotran'izay toetrantsika ho any rahampitso. Rahampitso maraina izany izao any aty amin'ny tapany avaratra, izany hoe i Sava sy aty any Analanjirofo aty ihany izany no ahitantsika andiana rahona izay mety hisy orana miatoato indraindray. Ny atitan'i Madagasikara sy ny tapany atsimo iray manontolo kosa dia andian-javona no hanjaka ho an'ny rahampitso maraina fa ny ambiny hibaliaka tanteraka ny masoandro. Ny toetr'andro voaviana ho an'ny rahampitso tolakandro indray kosa dia hitohy hatrany ny orana malefaka miatoato aty amin'ny morontsiraka avaratra atsinanana, Sava, Analanjirofo, mety mahazo kely ny aty amin'ny faritry ny atsinanana aty fa ny ambiny amin'ny ankapobeny. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro na tena hibaliaka tanteraka ny masoandro. Ny maripana ho vinavina dia eo amin'ny 5 degré izany ny ambany indrindra aty amin'ny faritry ny Vakinakaratra aty. Ny aty Analamanga 8 ka hatramin'ny 9 ny any Fianarantsoa any. Ny morontsiraka ihany koa dia somary mangatsiatsiaka kely satria nihena hatrany amin'ny 18, 19 degré izany ny morontsiraka aty andrefana aty amin'ny ankapobeny, ny ambiny tsy dia misy fiovana firy. Ny maripana vao vinavina ao any ambony indrindra somary mafanafana izany ny andro ny ilany andrefan'ny nosy, ny aty amin'ny ampovoantany kosa dia tsy dia mihetsika firy izany ny maripana raha mitaha amin'ny tamin'ny androany satria eo amin'ny 20 degré izany izao Analamanga. Mahatratra 26, 24 degré ny any Vakinakaratra sy i Fianarantsoa iny fa maina moa izany ny andro amin'ny ankapobeny, mety hisy rivotra ihany indraindray indrindra ny tapany avaratry ny Nosy. Ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa indray no jerevantsika izao dia hibaliaka tanteraka ny masoandro Paris sy Johannesburg ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Nairobi. Amin'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara kosa indray dia somary ahitantsika orana tandrifin-drahona izay mety ho arahin-kotroka ny any Maurice, hibaliaka ny masoandro any Seychelles sy La Réunion ary Comores, i Mayotte kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Izay ny mahasakazona roso fa dia manasa anao hatrany hanaraka ny fandaharana Météo. Veloma tompoko.